Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia horaisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. Hitsakitsaka. Nosoratan'i Voamboana Varongy. Hovelomin'i Anja Liva sy Miravo. Miaraka amin'i Faly sy Rakoto. Roland Ramanantsoa nandray feo, Anja Liva nanatontosa. Andro voalohany. Oi Bozy a! Bozy! Mba ario kely ity rano ity aloha e! Ohatray. Fa tsy eo ve ity no tsy mamaly e? Meo ary zato aho vao handeha. Ohatray. Fa mitady felaka angaha no tsy mety irahana? Ario ity rano ity sa atsipiko eny amin-dry eny? Meo ary zato fotsiny aho dia ariako e! Ohatray. Dia tena lasa fotsiny izy fa tsy nanary an'ilay rano. Anaovy ny aritavan'ity sao dia ho voaroakan'ny polisy any a! Hum! Ny findran'ny toetra ratsin'ny ankizy eto amin'ny manodidina koa henoko. Ss! Aleo ary iny ity f'iza moa no andrasako eto e! Ohatray! Fa ahoana izany rano izany Rasoa? Ohatray! Fa Tena ahoana? saika feno ah! Ah! Tena azafady re ry Solo a! Ohatran'ny maika loatra koa ako. Avia mandrosoa re e! Aleo aloha handalo fa somary maimaika kely e! Dia tandremo ihany ny toy ireny fa zaran'ny hafa aza ange amin'izao ka misy hirika kely hinanana anao e! Zay fa mazotoa Rasoa a! Eh, misaotra re ry Solo a! Mama ô, nankaiza le kasibosiko teo? Ss! Za tsy mpitahiry ze kasibosy ihany e! Ny aza tsy hitako ze nanaovako azy teo ko! Aza mivoaboaka any fotsiny de tsy maninona e! Sii! Mama ô! Fa inona foana izao mamamama mahatsiravina izao e? Tsisy akan'aina mihitsy itony fa mamamama lava. Fiainana efa manahirana izany ry bozy fa aza dia ampihetsehina mihitsy ny devoliko a! Mama ô, za mba omeo vola. Vola inona foana koa e? Sh! Mihetsika kely dia vola. Ka za noana be tsinona ko. Aiza no niterahako vola ho an'ity eo? Sa mpamboly vola ka handeha hitango ny nambolena an? Ka noana be aho tsinona. Raha nanana ary bozy tsy niandry nangatahana. Ary aiza mitomanimany eo fa mandreraka ka. Ny olona efa tsy mahita karama mbola mena fahasosorana ihany. Ndana mamonjy lava-tranon'olona any f'efa hihinam-bary izao ny atsy avaratra. Mandehana mody milalao amin'ny zanak'i zareo ao. Ndana, ndana haingana. Za tsy ho any. Dia mijanona eo izany f'izaho angaha no ho fatin'ny hanoanana eo. Ary mialà eto anoloako eto rehefa tsy handeha hitakarina any. Za efa miady saina izany no mbola atao maheno ranomaso mahatsiravina eto ihany. Raha misy mitady ahy ao dia lazao fa tsy ao raha olona hoe hitaky trosa. Nga tsy hahandro vary tsika no atoro indray mama? Aiza nahitako vola andrehetana afo e! Ss! Inona no tokony ao? Marary koa izany an! Zay efa niteny hoe mandehana any! Zao no nandrasana ka! Ahoana koa ary ity fiainana ity e? Tena tsy misy mangirana mihitsy rangahy. Ny asa tsy misy, ny vola tsy misy. Ny fiarahamonina korontana ambony ambany. Vao mainka koa moa nisy an'ity coronavirus ity dia mifafa ankiany daholo ny vahoaka manontolo. Sao dia manonofy ary aho e? Vaky tokoa ny kodiaran'ity fiaran-doza ity. Hum. Nisy nigafy mihitsy rangahy izao a. Jereo raha tsy mihafahafa izany daholo ireto amin'ny manodidina ireto miaraka amin'ilay gasy bosy eny amin'ny sokany. Ambany tanàna marina ka tsy matahotra aretina an! Hum. Dia ataoko ahoana ary ny hanosika ireny ity na dia metatra vitsivitsy tsy hidirana ny tanàna aza e? Hum. Tsy maintsy hitady mpiasa indray aho raha izao no mitohy ka. Sh! Ampiasaina rangahy ny vola. Dia andraso aloha. Aleo aloha hijerijery olona azo antoka fa tsy matokitoky an'ireto mahantra ireto mihitsy aho ka. Hum. Zao koa ireo hamindra aretina covid 19 io. Iza no mahalala koa raha hanararaotra hanendaka ahy ireo ka handroba izay fananako ato koa raha hoe asaina manosika. Sh! Ndray. Itsy tovolahy mifoka sigara itsy izao no ndeha aloha antsoina e. Toa mba vendrana ihany izany bikany izany ko. Ô zandry e! Zandry a! Elah zany e! Elah manao kasibosy mainty eo amin'ny saoka io zany. Ao zay pata. Andraso aloha. Le elanelana aloha hajaina e, hajaina. Misy roa elah etsy alavidavitra etsy, sady anaovy le kasibosy a! Zany ihany no mampahantra an'itony. Ze asaina manao kasibosy kely eo aza dia tsy aharahana. Tratran'ny corona koa ve le mitapitapy ity sa? Zao ry zandry e! Omeo tanana amin'itsy fiarako itsy aloha fa vaky ny kodiaran'ny adala e! Etsy amin'itsy villa be itsy no atosika hiditra. Elah efa mindrana indray ve no ohatran'ny mbola mibaiko ahy? Oadray! Inona no ivandravandran-drangahy? Ka ohatrinona aloha vao miresaka e? Ze hanosika kely eo koa ve lesy dia vola hum? Vola any aty vao miteny patron a! Vola zao no tsy ampy aminay. Na retsy bandy kely mitangorongorona retsy aza ange no antsoinao dia vola koa reo vao mihetsika e! Hum! Vola no tsy ampy amin'lah? Ha! Ndao ary fa hitako ny kileman'lah. Hum! Iny ary e! Iny ny an'lah. Andraso aloha! Eo aloha asiana amin'ity gel ity ny tanan'lah sao dia hamindra aretina amiko. Eo aloha! Dia tsy manatona be ity hoa elah ery lavidavitra ery. Dia zao a! Apetraka eto amin'ny tany reto a! Eo no raisin'lah. Dia inona izany ny hanaovana an'iny gel iny raha izany ke? Sady manambanimbany loza tany mihitsy izy manao an'io a! Inona no andrasana e? Ireo le vola e! Fa ohatrinona aloha izy izany e? Mety kosa izao a! Andao ary e! Tama, izay nge dia tonga e! Mahazo mandeha amin'izay rangahy sao dia hitilitily ny fananako eto an! Lasa elah e! Tadidiko elah fa raha misy migafy ato amiko an, elah no tondroiko voalohany. Oh aiza ny fahasahian'i Letty miteny? Zao aho vao mahatsapa ny haratsian-toetran'ity rangahy ity fa hatrizay mantsy ny vavan'olona fotsiny no henoiko. Toa ilaozan-drangahy mihenahena eo fotsiny sa miandry polisy an? Sa berger allemand mandrovi-pitombenana no avoakako? Ok patron, misaotra tamin'ilay vola e! Raha misy ny ilana anay amin'ny manaraka dia eo amin'io toerana nahitanareo anay io ihany izay no mijorojoro miandry karama e! Lasa ialahy fa tsy misy ilako an'lah akory e! Rehefa tsy mitady mpamita dia mbola mety antsoiko ihany lah. Tsy maty koa akory ry Lerina tsy isaoran'lah aza. Allez! Teny gasy ange izany e! Ary andraso aloha marinina tsara ny entako ato anaty fiara ato sao dia nanaovan'iny akinga tanana teo ka. Hum, tsy matoky mihitsy ako. Hum, ato daholo ka. Dia taiza moa le nokasihan'ny adala teo? Tonga mantsy dia rarafako gel désinfectant izay nokasihany rehetra fa kamo hanasa fiarako. Ss, za koa no ndeha hanala an'itony akanjo nentiko itony. Mandany andro be izany fepetra rehetra arahana handresena ny corona izany rangaha. Tonga dia hatory aho aloha ka. Oadray. Saika hadinoko ny nampiakatra ny arotavako. Aty mantsy misy polisy na dia hoe elakelan-trano aza ka sao ho afa-baraka mahafalalana eto ko. Tss! Tsika rangahy tsy matahotra an'izay aretina any e. Tsy misy dikany amintsika intsony izany maty izany amin'ity fahantrana efa mby an-koditra ity. Fa henjana aloha le patron iny e. Rehefa manam-bola marina ve ny olona dia tsy maintsy manao ny hafa ho tsinontsinona? Za koa izany raha ta mba mpanam-bola be any aoriana any dia hanambanimbany olona? Ss! Zany aloha io ihany fa mba misy hetsehana kely kosa ireto meme patron ireto. Mety ho tsara karama be nge zany takaka iny matoa zao no omeny ahy e. Eh! Eh! Za mba meo ar 100. Ar 100 fotsiny nge e. Ss! Manaraka foana koa ty ankizy vavy kely ty. Hay tsy eny amin'ny arabe any no misy mpangataka koa fa hatraty anelanelan-trano aty ko. Hividianako sakafo ange e! Hono moa ramose a! Fa zanak'iza ety amin'ny manodidina ry e? Zanak'i Rasoa. Dry! Iza moa ity Rasoa? Ay! Fantatro izy iny. Hay ve Rasoa e! Ary maninona mangataka ohatr'izao? Mahamenatra ny ray aman-dreny ange izao e! Sa izy mihitsy no maniraka? Dry! Tsy azoko mihitsy kala kely ity. Angaha nisy fiteny hafahafa nataoko teo e? Ary maninona ry no mitomany e? Noana aho. Dia hanomezako azy ve le vola kely mba azoko teo? Ssss! Tahaka izay koa rangaha tsy taty ny lalana fa nanaraka arabe tary e. Ohatran'ny tena noana ity sipa kely ity izany raha ny fahitako azy e. Aleo rangaha omeko azy ity 500 ariary ity e. Mailo ihany aloha sao lazain'ny olona fa mpangala-jaza eto. Ny fiainana mantsy izao efa manahirana be. Teneno ry dia aza mitomany intsony e. Mividiana mofo ranoana. Dia anaovy ny arotava sao voan'ny aretinao. Misaotra tompoko. Dia sasao tsara koa ny tanana vao. Ohatray. Poty izay ny fitsambikina ny raha vao nahazo an'ilay vola. Tsy reny hatramin'izay nambarako akory. Hatramin'ny zazakely tony dia ataony vola mipapapapa mihitsy ko. Hum, mafy ialahy ravola. Mafy koa ialahy aloha ry corona fa vao mainka mihinana ny volon-doha ny vahoaka manontolo. Tena tsy mbola tratran'ny corona aho matoa mandre an'izany fofona ratsy be izany ka. Zay, ary aiza ary izany e? Tena tia dalle avy any amin'ny WC ity izany. De ty e! Tsy maintsy mila olona indray izany ko. Za fe de hiosona maloto eo mihitsy. Hajaina foana ny fepetra ara-pahasalamana ry zandry a! Io koa mantsy aretinay mpanankarena ka sao de harary eo koa aho ka aa! Fa izao e, nampiantso an'lah an, fa elah mantsy tamin'iny nilaza hoe azo antsoina rehefa misy ilana an'lah. Eny patron. Tsoriko aloha fa tsy izaho no mila an'lah fa elah no mila vola ary ny malotoko ato tsy mifafa de nantsoiko elah. Tena tsy azoko tsara patron a! Hamafa maloto ahoana kosa moa e? Andraso aloha fa tsy tapitra akory ny teniko de efa mitsaontsona ery elako. Tahaka ny sauvage avy any anaty ala ireny lesy lisany ko. Sady aza de mitakosona loatra letsy a! Ny aretina eo ihany fa sao hifindra aty amiko koa ny fahantrana manaranaka e! Ss, tia asa rangaha za fa tsy raharahako ze vavan'ity ihany e! Na dia izany aza mankarary fo ihany ange izany teniny izany e! Hifampitady ato tsika izany ko! Fa za koa aloha tsy maintsy mamaly ze vavan'lah any e! Zao ry zandry a! Ato amiko ato aloha dia tsoriko fa tsy manambitamby mpiasa izany. Rehefa tsy mazaka sy tsy tamana dia mahazo mandeha. Tonga ialahy dia lasa. Ny tsy an'asa koa mbola be dia be ka tsy misy dikany amin'ny ranomasina lty ny fialan'ny indray mitete ao aminy a! Azon'lah ve izany e? Fantatro fa eh! Tsy takatr'ialahy izay tiako holazaina saingy tsy problemiko lesy izany a! Ela izany fa izao e! Ahoana pata? Le fantson-dranoko mitondra dika ao izao no misy olana kely ka izay no ilana an-drangahy e! Diovina atao madio tsara le fantsona mitondra an'le ranon'ny dika izany e! Kay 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 kay. Maty elah androany Rasolo fa hiosona maloton'olona. Oadray! Toa kivy be rangahy! Mahazo mandeha rehefa tsy hiasa a! Tonga dia lasa! Nga lah mihevitra fa ataoko mpamafa ny kiraroko? Any no sahaza an'lah fa tsy mpamafa kiraro le ty e! Hiasa patron a! Tena feno avonavona ny fijeriny. Zara moa eto an-tokotany no iresahany sady tsy apetrany akory nefa misy seza azo ipetrahana io. Amin'izay zara raha mitodika aty amiko akory. Maha te hitifitra totohondry be izy amin'ity fisainany ity ka. De jereno lah tsara a! Misy fahatsetsenany le fatson-drano mamoaka azy any ivelany any. De tsy maintsy tomin'lah amin'ny seau makany ivelany any zany le ao amin'ny dalle, avy eo vao diovina ny fantsona. Hain'lah ve zany e? Hay ve moa tsy ho hay patron a! Fa tsy manahirana ve zany hoe ariana any ivelany any zany ko? Oadray! Manahirana amin'iza ozy elah e? Voavidiko le tira zay sefo fokontany kelin'ny lisany Sozanina kely iny a! Nts! Tsy sahy miteny azany iny fa ny asan'lah no ataovy tsara, azon'lah? De zao a! Tadidio fa tsy vola adala tompo akory ny ahy ka hahafafy katrana amin'izao body sy adala rehetra izao. Ataovy afa-po amin'ny asan'lah noho izany. Eny e! Fa reto mponina manodidina ireto no sao hiteny amiko amin'io fanariana maloto eo amin'ny tokotany be filalaovan'ny ankizy io. Tsy raharahan'lah izany e! Mety hanahirana amin'ireo trano manodidina ny tokotany be io koa mantsy izany. Hum! Tsy misy ankizy milalao izany letsy eo fa mihiboka any an-davatranony any daholo ny quatre an'i mianakavy a! Azon'lah? Ny hanina hohanina kosa ve efa tsy misy dia mbola ho fatin'ny aretina eny ivelany eny ihany ny zanany e! Sady izay olona sahirana kely ireo daholo koa ve letsy ka hiasana saina ry! Olona efa zatra milomano anaty diky ireo ka tsy haninona amin'izany. Mihinana maloto aza no ataon'ireo ko. Mandeha ny fotoana fa lasa ialahy e! Ary ny karama kosa ahoana patron a? Dia tsy dia tiako lesy. Tsy hahalany ny volako ialahy na hovidiako hatramin'ny fatin'ny laza e! Ataovy aloha ny asa fa raha afa-po aho dia manome. Raha tsy afa-po moa dia fantatr'ialahy ny tohiny. Mandeha tsara daholo kosa ny asa rehetra ko. Mandeha ny varotra, ny aferafera koa tsy nanolana fa mba mandeha tsara na dia teo aza ity coronavirus tsy vanona ity. Raha mahita an'ireto vola be mifatopatotra ireto izao izy telo mianaka ireny dia handadilady hiverina eto amiko mihitsy. He! Milamina ireto ka, tena milamina. Ary aleo amin'izay aloha hanara-maso an'ilay Carla indray sao dia mamoaka entana an-tsokosoko ato iny. Ohatry inona koa ary ity nataoko namelana an'iny irery tao ivelany tao e? Dia namaky ahy. Andraso aloha, iza koa izany e? Allô? Allô? Shh! Hay ve ianao ihany e? No heveriko ho iza? Niova ny lalanareo izany an? Tsy rarahako izay olana any fa inona ny antsoinao ahy e? Mbola eto am-panisana vola io manko ka sao tsy ho tadidiko eo hoe teo amin'ny firy tapitrisa no nijanona farany. Ha dre! Maninona an'lah indray io e? Ka tadiavin'lah ariana aiza indray ary e, an? Sa eny am-baravaran-drangahy? Zay président-pokontany kely io koa lah ka miseho milay eo an! Ohatrinona ny karaman'ilay isam-bolana fahalohako? Inona? Polisy hoe? He! Tsy fantan-drangahy angaha fa omeko vola kely ireo polisin-dalitr'ialahy ireo dia mangina ny vava maimbony, ha? Tongava ialahy aty raha mila vola fa tsy eo ny be moraly eo e! Manirikiry. Ah, vita ny asa patron a. Iza moa no niteny an'ilay hoe kasiho varavarako io e, ha? Tanan'ny lavy miosina maloto iny no mikasikasika amin'ny varavarako eto. Tena tsy rariny kosa rangaha zao daka zao ka. Tonga dia aty amin'ny takibako aty mihitsy ve no mifatratra ny dakany. Raha hitroatra eto anefa dia mety tsy meno io ny volako. Aleo rangaha mandefitra. Tsy maintsy izao no mahazo ny marefo ara-bola. Ataon'ny mpanana amin'izay tiany. Azafady ary patron. Azafady tompoko. Mialà lahy ry fa mahatsiravina e. Mialà eo. Hamarinina aloha ny asan'ny lahy vao mizara ny volako amin'ny lahy. Hay ve zanako iny zazavavy kely iny e? Iny ny vavitokako re ry Solo a! Nga efa fantatrao izy? Efa hitako matetika izy fa tsy fantatro fotsiny hoe zanako. Humm. Soa ianao fa hitako fa araraotiko hanontaniana zavatra. Aha, somary ataovy haingana ihany fa mbola maika hamonjy ny asako aho mantsy. Ary aiza aloha ny cache-bouche e? Sao hamafa lalana aty. Oadray tokoa. Aa, ty aty nga moa izao mbola nisasa hatramin'izay nazahoako azy e? Hum. Soa ihany fa tsy dia hitan-doto ilay izy aloha. Tony koa nge toa ohatran'ny fomba fotsiny e. Polisy sisa no atahorana fa tsy izay aretina tsy hita maso amiko. Mandreraka ange ny vavan'iny patron iny fa asa moa ka dia iaretana e. Ka efa nilamina ihany ve ny tohin'ilay fanariana maloto ankalamanjana iny e? Za mantsy tsy dia naharaka intsony ko. Henjana be ny vavan'ny olona tamiko tamin'ireny e. Zany e! Ehe, azo lazaina fa efa mba milamina ihany ka. Hay kosa. Efa namono afo président dia efa milamindamina ratsy ka. Mba tsy valahara mihitsy io olona io ka. Ananany moa ny vola ka na hitroatra aza ny madinika dia tsy afa-mankaiza e. An'ny mpanambola ny tanàna. Manambola fa kahidy velona io. Zany angaha? Zany mihitsy e! Ny re mandeha tsy miverina izay manao zavatra ao amin'io noho ny hamoran'ny karamany. Handray. Amin'io nge tsy ifanarahana akory ny karama fa ze tiany omena fotsiny e! Zany kosa ve? Maharatsy loha azy dia aorianan'ny asa no omeny ny vola ka tsy afa-manao ninininona ianao. Hum, loza Ah, izany. dia sahiny ange ny tsy manome karama rehefa tsy mahafa-po azy ny asa atao e! Tena tsy mivavaka mihitsy izany ralehilahy. Zay koa aloha no henoko hoe kahidy velona io rangahy io e! Na ny rano nisasako tamin'iny asa fitaomana rano maloto iny aza ange ka tsy nomeny ahy na dia ny ray mitety azy e! Ndry, dia taiza ianao no nisasa? Ny mitapin'orona sisa no tsy nataon'ny olona nifanena tamiko na dia efa nanao cache-bouche aza ny sasany. Zany kosa ve re? Mantsina hatrany anaty atiko lotiko manontolo tany ko ah, Rasoa nga ahoana e? Za aza mba gaga ny amin'ny mantamanana ao raha reny resaky ny olona ireny ko. Marina e! Atao ahoana moa Rasoa fa mba mahazo kely ihany aho dia tsy maintsy miaritra ko. Zay aloha e! Zara raha mba misy atao. Misy fotoana aho te hiala saingy tsy mahita asa atao dia mijanona indray e. Zay aloha ihany fa. Eto aho no mivily. Eny ary e. Fa zao an, aza avela hangataka ety amin'ity lalana ity ny zanakao iny, na dia hoe misy aza ny tsy fananana. Fa ahoana? Araraotin'ny olona mantsy izy raha vao mahita vola. Efa noteneniko foana mihitsiny koa nge izy fa tsy laitra anarina mihitsiny e! Ka ampikinina ny tsy efa nataoko taminy fa mbola iny ihany izy manao ny ataony rehefa lasa mitady vola aho. Eny e! Eny fa sao dia ho lanin'ny vangin'ny ingahy patro be eo ianao. Ndana e! Hum! Dia amidy ao amin'iny olona iny ve ny fanahy satria te hahazo vola? Efa ny maha olona ve no atao tsinontsinona dia mbola miaritra ihany satria te ho velona? Midika izany fa ny vola no ambony. Ao ve mamandria ry bozy? Mama ô! Tadiavo ny solo! Mandrosoa e! Ary aza mihinana an'ireny zavatra efa lo ireny sao harary eo e! Audrey Rasoa! Mandrosoa re ry Solo a! Audrey, hay mikarakara? E, mba mikarakara an'ireto sisan-kanin'ny mpanankarena ireto e! Avy nanasa lamban'olona tany aho dia ireto ny karama nomeny. Audrey, fa nahoana e? E, eny e, efa nifanarahana kosa aloha ilay izy e! Fa mitovy daholo ry Solo rehefa mpanankarena angamba. Sisan-kanina tsy lany no nomeny ahy fa tsy sakafo tsara akoriko. Ary tany koa izany ireny voankazo lo hohanin'ny bozy ireny e? Ireny indray no novidiany tetsy an-tsisin-dalana tetsiko, ary zato hono ny telo dia roboka izy. Nenay mahantra ange ry Solo ka na ny zaza aza dia efa mahalala ny sahaza anay e. Rehefa mpanan-karena koa angamba tsika dia ho tonga tsy fanahiniana ao anatintsika izany toetra izany ko. Dia asa re fa izay aloha ny fiainana hita e. Hum, tiana ny vaovao ry Solo kely a. Mandeha tsara ve ny asa ao e? Hitako ho tamana tsara mihitsy a. Hum, misy vaovao tokoa ary mety hahaliana an-dRasoa. Izany ve? Ah, mampitady hampiasa vavy izy ao. Hay! Handamina trano isa-maraina sy hanao izay raharaham-behivavy ahoana e? Hay! Ka ahoana mazoto ve Rasoa? Ianao mantsy tamin'iny niteny tamiko hoe raha mahita aho. Eny e! Asa raikitra ilay izy raha mazoto fa tsy hatselika. Tsoriko aloha fa ny tsy mampazoto ahy dia noho ny resaka mandeha milaza ny toetran'io rangahy io e. Hum. Marina fa te hiasa raikitra ao aho ary te hanam-bola hoentina manodina ny fiainana saingy ahoana re izany ry Solo e? Aleo aloha handinika ambony ambany mihitsy aho re e! Ah, efa noreseko lahatra ihany nge izy ny aminao e! Hoe ahoana? Efa noteneniko izy hoe tsara fiasa be ianao, de hoe za koa no miantoka ny asanao ka raha tsy afa-po izy de za no miantoka. Ay! Sady le izy ange tsy mbola nazavaiko tsara akory de efa ny fandavana no asesika ao e! Zany ve? Ka ahoana tsara ary aloha le izy e? Andraso aloha nefa ny hihinana an'ireto sakafo ireto tsika de miresaka tsara momba an'izany avy eo e! Sa tsy tian'i Solokely ny mihinana ato aminay? Aiza moa no hisy an'izany tsy tiany izany e! Fa zao maninona ka? Mifankaiza ny ao aminay moa zao? Ka hoe maloto sy maimbo hozy izy ny olonako. Aa! Fa sao dia tena efa tsy azo hohanina tsony kosa aloha ireo e! Mbola azo hohanina ireo fa izy efa nialin'andro fotsiny e! Efa nodioviko tsara re ireo ry Solokely a! Ô ry Bozy a! Bozy! Ah! Nankaiza indray ary iny zaza iny? Aa! Aleo aloha ry Solokely ho jereko any a! Oay! Fa misy inona ary any ivelany any? Fa misy inona Rasoa a? Aleo ao an-trano tsika no hiresaka re. Misaotra anareo fa efa tonga ato an-trano izay e! Misaotra e! Nga tsy saika loza e! Tantarao hoe Rasoa fa misy inona? Ah, saika lasa mpangala-jaza tany ange ikala Ratsiho e! Hitan'ny olona hono fa zanako dia narahan-dreo reo lahy saika hangalatra azy. Hafahafa koa ange ny fihetsik'ireto lehilahy e! Io ange le efa nahiko tamin'le ity izy mangata-bola lava ity e! Ah, loza! Io vola io ihany no ahitany loza raha kely zao sady dia tia vola. Tena heno re tsara angamba izany lazain'ny olona izany an! Zany ry Bozy, ataovy ihany fa amidin'ny olona any ity amin'io fangataham-bola lava io. Asa koa nge izay nahatonga an'i Tono ity vola e! Ataovy ihany moa fa tsy rarahako intsony amin'ny manaraka na lasan'ny olona any aza. Mafy loha loatra ohatran'ireny inona Tandremo izany ry Bozy a! Aza mangataka intsony fa ho lasan'ny olona any ry ary amidy ho sakafon'ny vazaha. Loza mihitsy e! Zaza maditra tsy. Zao rangaha ny fiainana mbola zao ihany ny ataonareo. Aa! Aleo amin'izay hihinan-kanina tsika ry Solokely a! Ianao koa aloha sao dia mbola maika hiasako. Raha ny hatezerako amin'io no ampariko eto dia ny fatin'io no mitsitra eto. Angaha sasana hatramin'ny atiko loton'ingahy lehibe e? Zao e! Hatramin'ny nanasako lamban'olona izay dia tsy mbola nanasa silipon'olona aho raha tsy tato. Nefa izy ange manana masinina fanasana lamba ao e! Dia gaga aho e! Humm, dia fanambaniana kitsirano kosa izao e! Maninona raha tsy sasana dia ho fantany fa tsy fomba ange izao e! Ka tianao tsy hahazo karama aho izany? Fa mihevi-tena ho inona loatra ary io rangahy io? Ary mety noho io toetrany io tsy vanim-baniny io ihany no nialan'ny vady aman-janany taminy. Ka tsy ny vady aman-janany ihany ange no miala aminy fa na dia ny fiarahamonina manontolo aza e! Isika hono tsy mahita aleha dia mitakosona aminy ato. Ohatray! Fa atao inn foana no kosehana? K'enao nga inona ry Solo a! Savainy tsirairay nge tony rehefa miahy eny e! Raha vao tsy mifanaraka amin'ny sitrapony ny dioan'ny lamba dia atsipiny amin'ny tany ary miverina manasa indray aho. Ah, tena tsy rariny. Ka vola aloha no miala dia tsy maintsy afa-po izy e! Tony koa nge kobaniny impiry vao avelany ahy e! Madio kosa izy raha izany ko! Inona koa ny zahany eo fa ny fahakizitinany no efa betsaka e! Ahiko ho tapaka lalan-draha atsy ho atsy io fa diso kizitina sy miaka-peo lava. Hum, sady ataovy ihany ny asa ry Solokely sao dia hahita angano eo ianao a! Eh! Tsy ilaiko miresadresaka ireto fa ny asa atao an! Ah, eo angaha ny zaridaina karakarain'i Lary le solo an! Sa mikononkonona fikomiana an! Tsy hiresadresaka ange ny nangalako an'lisany ato fa hanompo e! Hanompo! Dia zao, tsipono tsara ireny ravina maina rehetra ireny. Tondrahan'lah tsara koa avy eo ireto voninkazo rehetra rehetra ireto rehefa vita io. Rehefa tsy vitan'lah androany io dia mamoza raha voatay fa teo ambony vatolampy no nanao maloto ny ankizy. Hehehe. Oadray. Ary mba tsitsio koa ilay savony Rasoa. Eny papa. Jereo, lamba kely ireo dia io ve sisa ny savony? Mba efa nilemana tsara ve le afo tao ry Bozy a? Trano azo ange tetsika ity ka sao dia idiran-doza e! Efa nilemako tsara ka! Tonga dia nilemako teo amboniny. Efa teninenina hoe simba ny karakara raha vao lemana dia mbola atao ihany. Inona ary nenareo tony no mihaino e? Ss! Ary aza sintonina ny lamba. Io mafy loha io ihany no efa mahavoa. Asao an. Miaraka amiko rahampitso sao dia hanondrana rery ato. Lasa tena tsy matoky an-dry mihitsy mihitsy ny ahako tamin'ilay saika lasan'ny mpangala-jaza iny. Marina e. Ho any an-tranon'ilay rangahy ratsy toetra be iny ve? Dia maninona e? Hiasa ange no alehantsika any fa tsy hanao inona akory e. Aleoko mihitsy mahita an-dry manampinampy ahy any toy izay hanondrana rery atoko. Iza koa no mahalala rehefa mitilitily an-dry ireny jilamboto ireny ka hanolana an'ity irery ato? Ha! Izao mihitsy ny aho vao marin-koditra marina mafy. Fa nankaiza marina hoa ry neny dada? Dada iza e? Dada niteraka ako. Ss, tsy manana dada izany ry fa matoria e. Mbola makifo maraina. Fa maninona any tsy manana dada? Ssy! Efa maty ny dadan'ity fa matoria amin'izay hoa. Ss, tsofy io jiro io fa sao dia handoro trano eo. Ny tsy fananako dada izany no mahatonga antsika tsy manam-bola sy mahantra ohatran'izao. Efa matory ngamba amin'izany e! Fa maty naninona koa hoa dada? Hum! Tsy laitra ampanginina koa ity zaza ity ka. Ss! Aleo hiteny irery eo. Hum! Nahoana moa no lazaiko aminao ry zanako hoe zaza azo tamin'ny fanolanana ianao? Mety ho takatrao ve hoe ankizy nitsoaka tany ambanivohitra aho fa nikasaina hovonoina ianao raha vao fantatr'ireo ray aman-dreniko fa tsy virjiny intsony aho? Hum, ny fahavirjiniako mantsy no saika namidin'izy ireo tamin'ny mpanankarena. Noho ny vola ihany no nanesika azy ireo hihevitra an'izany zava-mamoafady izany. Tsy nahita tany naleha dia tonga tsy naty eto amin'izao tanàna faran'izay maloto izao. Hay ve mama mbola tsy matory e? Mitomany ngamba amin'izany. Eh, Sola, tsy ilaiko ialahy mivezivezy aty amiko raha tsy antsoiko, azon'lah? Eh, eny patron. Ataon'le tsy valahara io inona ao ary bozy kely. Sao de mba. Tsy hitako nge ze nitondran-dRasoa ny zanany aty e. Eh, Sola, Sola, Avia aloha lahy aty e! Avia lahy aloha. Reto ny an'lahy. Hum. Dia idio ny vava. Azo an? Aha. Fa misy inona patron no nidy vava? Ho fantatr'ialahy tsy ho ela izany fa lasa ialahy rehefa nahazo ny anjaran'lahy e. Raha etsy ariary iny sao dia tsy hain'lahy koa ny manisa an'iny an? Tsy azoko aloha izay anton'izao fa raisiko ireto. Ny olona jamba ny vola e! Ah, misaotra patron a! Ary aleha e! Teny gasy izany. Eh, Bozy ô, Bozy a. Oh. Ndry moa tia bonbon sa biscuit? Tia bonbon sy biscuit a, misy nga ato? Eh, de be de be ato raha tia ndry a. Ndraso ange, ndraso. Reo. Tsy ho lanin-dry izany reo. Oay e! Biscuit sy bonbon be dia be! Anà daholo ve reo? Oadray! An-dry daholo reo e! Faly bozy an! Fa zao an! Hisy zavatra ataontsika eto an, dia tsy miteniteny amin'olona ndry an! Na mamanay aza ve? Oadray! Tsy azo tenitenenina na amin'i mama, na amin'i Solo an, na amin'ny naman-dry. Fa hein, manjary maty tsika sy ndry an! Raha vao miteniteny aman'olona bozy an, de tsy omeko amin'ireo bonbons sy biscuits be dia be ireo tsony hein! Tsy hiteniteny ary ahy e! De ampiany reto rehefa avy eo a! Eny hoa, mbola ampiako. Be dia be ireo f'aza matahotra Bosy. Sady raha vao miteniteny koa an, tonga dia vonoiko ndry sy ny maman-dry. Ary eo aloha tsapaina ny andriny sao dia mafana ka hamindra aretina amiko eto. Hum, atonony ka. Hay ianao ry kalakely androany fa trondro miditra anaty vovo. Eh, oay e! Fa maninona no esorinao ny akanjoko? Vao teo no tenenina ange hoe mangina e! Ary aleo aloha ampandroana fa toa masisosiso. Hum, tena masiso izy izany. Ndao aloha, ndao mandro aty ndry dia rehefa avy eo miverina eto. Tonga dia azon-dry ihany ireny bonbon ireny e! Mhm. Ento mivoaka any ivelany any ity zanakao ity Razoa fa mitomanimany mahatsiravina sy tsy fantatra koa tony raha hamindra aretina aty a. Fa maninona ndry ry Bozy a? Ah, eto mivoaka any izy ka. Inona mampitomany an-dry io? A? Dia mahagaga anie ny nahatafidiran'io taty an-trano nefa dia varavarana mihidy e. Tsy mba tazoninareo aty aminareo aty moa izy fa dia avela handehandeha fotsiny ko. Efa mipetraka tsara tetsy ange izy io fa asa izay nampilingilingy azy niditra tany e. Asa! Main'ny herinaratra tao angamba io matoa mitomany ohatran'izao ko. Ary esory ihany fa maimbo maimbo ka. Hum. Avia ndry aty ry Bozy a! Andao! Aza hitako ka mifiravirain'le tsy vahan'ity tony zanak'olona. Jereo fa mitsapatsapa ny vatany le zaza. Ny asan'lah atao solo fa tsy mitoditodika aty ialahy. De sasao tsara ireny jante ireny fa tsy izao mihitsy ny lokon'io an. Asian'lah savony tsara koa ny pneu mba hivoaka tsara ny lokony mainty e. Ohatray. Aa, rehefa vita kosa ny asanao Rasoa de ento mandeha any ity zanakao ity fa tena maka ren-tsofina ny ranomasony ka. Mangina re ry Bozy a! Tsy hitako izay hidikidirana any an-tranon'olona any. Aiza marary an'ity izao? Aa, tsy eto ny firesahanareo an'izany fa any an-tranonareo any e. Mialà haingana ato rehefa vita ny asa sao hamindra ozona aty ka. Mahazo kapoka tsaratsara ity androany. Inona moa no nilangalangana tany an-tranon'olona tany? Raha tsy tany ity izao tsy main'ny herinaratra. Mandreraka mihitsy ny. Mama, tsy hanao tsony aho. Ka sa hoe anah izany may izany fa vao mainka mbola hodorako ary. Aiza? Mifona aho mama. Marary aho fa Ka aiza? Ampitehoy. Rehefa maditra tsy maintsy kapohana. Ndry! Fa inona no mampisababaka an-dry eo an? Marary aho. Marary, marary aho mama. Marary marary foana no tenenina. Tsy fantatra hoe maninona. Marary inona? Aiza marary? An? Fa anontaniana ve sa tsy anontaniana e? Lasa mandrehitra afo rehefa tsy hiteny. Toa mihenahena fotsiny eo am-pitsanganana eo ity. Ary maninona raha mandeha tsara fa tsy mibakabaka mahatsiravina eo sa main'ny herinaratra hatrany amin'ny elakela-pe e? Za nge ry bozy efa miteny fa aza amena fahasosorana mihitsy e! Za efa valaky ny fitadiavana mbola hidaladalànareo ihany. Maratra koa nge hoa fa dia efa miteny aho zay e! Zao ry Solo a. Eny patron. Ampiako 100 ny volan'lah teo an, de mihidy ny vavan'lah. Azo, mihidy ny vava. Eny tompoko. Hidio ohatry ny vavan'amboa tsy tokony hitabataba amin'ny alina. Hein! Elah mantsy no kôpin'ny zavatra nataoko tamin'i Bozy ka tsy maintsy mba omena ny anjara tsikombakomban'lah koa elah e! Raha vao mivadika elah dia afototro any amin'lah zao raharaha zao an! Hein! Sao heverin'lah fa tsy vitako ary ny mamadika an'i Rasa hoe elah no nanao ny action? Tandremo an! Za ange ry Titi e! Tsy mbola mahalala sy ny mokon-dohako angaha lisany an! Ny vola anaovana an'izany ange lty misy e! Azon'lah! Saingy raha hidoboka ialahy dia tsy misy vendrana azo ambakaina atao mpiasa intsony ato. Dia aleo ialahy tsy gadraina aloha. Dia mahaiza ialahy miresaka any amin-dreniny mba tsy hahavoa ahy. Azon'lah ve izany e? Eny patron. Omeo amin'ireny vola ireny izy raha mitady ho be vinany. De lasa ialahy e! Allez, teny gasy zany! Ody Rasoa a! Tonga dia midira re ry Solo a! Naninona hoa bozy le nitomany be omaly iny? Main'ny herinaratra? Izay no lazain'ny patro sy ny lazain'ny bozy nefa tsy hitako akory izay marika milaza an'izany eo amin'ny hodiny oko. Ka efa nijerenao tsara hatrany anaty atin'akanjony ihany ve? Za ve moa hanam-potoana hisavana ny eny anatiny any fa ny tanany sy ny tongony no jereko re ry Solo a! Oay, hay mbola matory io izy e! Tonga maraina be aza izany ko! Ee, tsy fanaony izao fa efa ela izy no nifoha raha ny mahazatra e! Mety ho le tsy fahitany tory tamin'ny alina angamba no anton'io ko! Mitaraindraina ho marary foana izy tamin'ny alina nefa tsy fantatra hoe aiza ny marary. Izy koa tsy mahalala an'izay marary aminy fa ny marary marary foana no nasesiny ko! Efa tamin'ny 12 alina angamba ange vao tena natory e! Hum. Ary norahonan'le tsy mahataho-tody mafy dia mafy izany ity zaza ity matoa tsy mivaha ny lelany. Ka sao dia mba manin maninona ary izy io no tsy mbola taitra e? Aa vao teo izy no nikofoka fa tsy manina re ry Solo a! Lasa misabaka be ohatran'izao fotsiny izy rehefa matory. Mivily fotsiny aho fa tsy mandry ny eritreritro hoe maninona ny boziko. Misaotra re nandalo fa hifankahita any ihany moa tsika rehefa avy eo e! Fa hono hoa, ao anaty lisitr'ireo nahazo fanampiana amin'ny fanjakana angaha Solo? Za ange tsy mbola manana kara-pokontany manokana e! Ka ary ny iray no itambaranay ao an-trano ao fa toa ao ny anaran'i dadanay raha ny resaka ao an-tranoko. Ary nareo? Hum, tsy mbola tao amin'io lisitra io ny anarako fa angamba hiandry an'ilay lisitra fanampiny lazaina ako. Eny ary aloha fa andeha hamonjy ny asako aho e! Eny ary e! Za mantsy tsy maintsy miditra alohanareo ko. Ndao re ry Solo a! Hum, hitako ny hevitra. Hakako vola iny patron iny manomboka izao. Mody lazaiko hoe tsy maintsy tambatambazana amin'ny vola Rasoa mba tsy hieritreri-dratsy an'i patron tamin'ilay nahazo ny bozy iny. Anaovako lainga tsara lahatra eo iny dia mipotsaka ny vola. Miseho ho kahidy ialahy fa za mahay misikotra tsimoramora ny harenan'lahy. Efa mba nisy ihany izay fanasolana sy faingafaingan-tanana izay mantsy. Ary aleo manomboka manangona amin'izay. Rehefa mahazo misimisy dia dakana any amin'ny ambavafony any ilay tsy vanin-toetra iny. Za ve dia hiaritra an'ireny vava ratsin'lah ireny eo fotsiny? Mody mangina eo imason'ny lahy fa mamaly faty amin'ny fangalarana ny entan'ny lahy ny tanako. Ka za no patron a. Hoe ahoana io e? Niresaka tamiko Rasoa indray andro izay ka nolazainy fa nisy nanolana ny zanany. Inona koa f'ialahy zao no be teniteny tany e? Dia avy eo ialahy misolelaka amiko. Amin'izay mantsy dia hoe tsy nanao. Tsy mivadika amin'ny teniko izany aho patron a! Fa izy mihitsy no nisikotra ny zanany tao dia vaky vava ny zanany. Le olona nanolana azy no tsy nolazain'i Bozy. Hum. Dia inona fotsiny izany no nolazain-janany hein? Hum. Tsy fantatry iny olona iny hoe Bozy rehefa nanontaniana. Hum. Ela izany fa ohatrinona anefa ny olainy e? Ohatrinona? Hum, eo ho eo amin'ny 200 eo angamba. Hum. Tsy maintsy mbola ho entina eny amin'ny mpitsabo mantsy le zanany fa mandraiky manavy mihitsy ao. Zany ange ny antony tsy itondran-dRasoa azy tsony aty e! Rehefa hoe le miasa iny izy. Sady tsy mety maka aty tsony koa bozy taorinan'iny ka zany no nampanahy an-dRasoa hoe zao ianao le izy. Iny fa lasa naka vola le rangahy adala ity. Tena aleo tokoa aloha manamby tamin-dRasoa amin'io vola io sao dia hitory eo iny, zay vao tena loza. Tsy matiko lolo koa ty solon-doza ty sao hivadika eo ko. Hum aleo mihitsy manome 200 ho an'ireo toy izay ahatapitrisana anambazana mpisolovava e. Zaran'ireo aza mahazo an'io vola io ka ho aiza indray? Hitory ireo tsy hahavita saingy aleo tandrovina ny voninahitra na dia efa voahozongozona ihany aza e. Reto lesy e. Reto ny vola saingy ny tsara. Saingy ahoana? Dia izao e. Raha soa mihitsy no maka aty omena azy rehefa nandinika aho. Sady mbola misy resaka tsy maintsy ataoko aminy koa letsy a. Maty aho vola beako fa votsitra. Inona re ny fika e? Inona no henahenan'ilay eo fa mandana lesy atsora soa a! Eny patron. Ah, mipetraha ianao e, mipetraha ianao Rasoa. Ah, hono a. Eh, fantatrao ve zao ny antony nanantsoko anao? Ah, mbola toy an'le rindrin'ny tamboho voadonako ve dia nisy kika kely? Ah, efa milamina iny ka. Ay. Eh, efa tapaka ny karama tapa-bolana. Fa raha tianao mbola tohizana iny dia asoika tohizana. Raharaha hafa mihitsy no iantsoko anao e. Hono hoa? Efa nanao ahoana izao le zanakao maditra be iny? Tena mbola minainaina be eo foana izy e! Indrindra rehefa mivalan-drano. Ohatra e! O Rasoa a! Ka maninona raha hoentina any amin'ny mpitsabo e? Ka aiza re moa tompoko izay vola azonay hanaovana an'izany e? Rehefa tsy ampy ny karama dia maninona raha mivaro-tena e? An? Vatana mbola tanora io ka tsy azo kil he! Be ange ireo mpiteraka tsy manambady toa anareo zao no mivaro-tena rehefa tsy mahita asa e! Andry kosa! Maninona raha mba manao ohatran'izany ianao ka? Izany akory tsy midika hoe hividy anao aho an! Tandremo tsara! Raha hividy ihany aho dia iny zanakao iny farafaharatsiny Rasoa a! Na koa sipa kely mba madiodio fa tsy izao fatin'olona voretra velona izao no vidiana daholo! Sady izay indray efa niteraka! Andraisany vava tsy ampina. Eny e, hamaly inona moa? Olona iza kosa no tsy ho tohana amin'izany teny fanafakoana izany? Latsaka kely mihitsy ny ranomasoko. Oh, oh, he! O Rasoa, tomany, ranomaso! Aza andatsahana ranomaso ato aho fa vola latsaka raha sanatria misy e! Aa, ela izany fa izao no anton-dresaka an! Reto, 200 ariary reto, raiso. Eny e! Fao-dranomaso io fa ianao toa be ranomasoko. Azonao ve izany e? Reo ny saran'ny zanakao fa za no antony nakarary ny zanakao. Tsy azoko tompoko. Aa, tsy ilaina ho azo izany fa raiso ny vola e! Raiso ny vola iny. Ny zanakao no mitapitapy nakaty an-tranoko dia lany ny voay. Andriamanitro o! Naolana ito tato izany ny zanako? Andray! Zazakely 10 taona ve dia nanamparan'ilay tsy vanony ity ny loham-bibiny? Tsy rariny kosa izao. Efa io ny fao-dranomaso fa aza mitomany Rasoa a! Andray! Zaranao aza aho manome an'ireo vola be ireo an! Zao Rasoa a! Raha bandy hafa mahantra toa anareo zao ange no nisantatra azy tany de he, tadidio fa niala maina nareo e! Tsara vintana fa tojo mpanakarem-be ka aa, atsaharo ny ranomaso Rasoa ô! Mety hoe hitory ianao? Oh! Tsy hahavoa ahy fa vao maika aza hifoterako a! Tandremo tsara! Andray! Tsy hitsanga anefa izany satria efa io ny alafady e! Zay! Aoka tsy hifanarakaraka isika sao dia hivadika ianao any aoriana any a! Tandremo tsara a! Zay e! Mahazo mandeha amin'izay ianao. Oadray! Fa marenindrenina ve ramatoa zato no tsy nandre hoe efa nandroaka anao ny vavako nanorokoroka ny vavan-janakao e? Hitako taiza moa izao 200 be izao e! Hanaiky ny fivarotako an-janako aho izany raha handray an'io vola io. Tsy handray nefa izao aho tena tsy manana na dia ny hividianana vary aza. Andriamanitra ô, inona no ataoko? Marina ihany ange ny lazain'ilay demony velona iny hoe raha olon-kafa no namiravira an-janako dia tsy ho nahazo an'ireto vola be ireto aho e! 200. Ny karama ambony indrindra noraisiko izao hatramin'izay dia 70 ariary. Inona no tsy ho vitan'ireto vola ireto? Eny e, kalabozy koa efa tsy maninona intsony. Fa mavo vava aloha kala ratsy e! Aizany tsy hivaha teo ny vavan'io raha tena nifotorako fa za moa eh, mirevy ny fitadiavana an-dRavola dia tsy nanan-tsaina nanao an'izany. Ary toa falifaly be mama. Nga tsy hangata-bola indray? Efa tsy mangata-bola intsony aho izao ko. Oay, manam-bola be mama a! Za mba ame vola. Iny aloha ny an-dry a! Dia rehefa avy eo tsika mividy henakisoa be sa inona no tian-dry? Fa taiza aloha mama nahazo an'ireo vola be ireo e? Aza be fanontaniana eo f'inona ny laoka hovidiantsika e? Rehefa hihena fotsiny dia tiako. Ndao, alaivo ary ny harona dia ndao hiantsena. Sa tsy mbola afaka mandehandeha be ndry io? Aleo hanaraka an'i mama dia vitanan'i mama mofo ko. Ndraso aloha. Toa tsy iny ny pataloha nanaovan-dry teo? Nisoloky fa naloto be sady. Aiza ilay patalohan-dry teo? Aiza? An? Uhm, ito. Aiza ny slip-ndry? Ka hita amin'i mama. Aiza? Nisy. Misy raha kely ny slip-n-janako. Andao amin'izay hetsehintsika e! Iny fa lasa izy mianaka. Ary andraso aloha fa misy olona mijorojoro eo akaikin'ny tranony io. Sa mitondra vola be any an-tsena izany ireny e? Ny andrahoana azy ireny ary efa saika nataoko ka izao tsy hitan'izao indray no hihanahana. Ty rangahy ty koa no ohatran'ny tsy mety miala eto ko. Hiverina eo ihany re marina. Marina fa manao cache-bouche aho ka mety tsy hahalala ny endriko sy hahatadidy ahy reo nefa mailo ihany lahy ry Solo a. Zao aika mba tombontsoa amin'ity corona ty. Voaafina ny endrika ka afaka manao ratsy. Ah! Iny iny fa lasa. Ndana mihitsy ialahy mandeha any fa tsy misy hakako ny anjarako e. Somary takotakona ato ny tranon-dry zareo ka tsisy hahatsikaritra ny fitsofohako ato. Oay letia e. Nasiany gadana aty dia ahoana? Tsy raharahako rangahy izany fa poiriko amin'ity antsy saika nandrahonako azy ity io a. Oadray! Ary toa nipitika tery koa ilay gadana raha vao voavaha. Tsy maintsy hividy vaovao izany fa efa ela koa iniko. Ah, saika hiteny aho hoe mandehana aloha manasa tanana amin'ny rano savony fa hay ny tananareo moa efa mitazona mofoko. Dia miomàna fa raha tratran'ny covid ange isika dia ho sahirana e, tsy misy vola hoentina mitsabo. Mbola te hihinana mofo ary mama a! Hano io anjara koa rehefa avy eo e! Fa tonga dia mandrehety ndry aho fa za hikarakara an'ity lokantsika ity. Apetraho aloha iny hanina iny fa tsy handositra iny akory e! Dia aza ampidirina ato raha tsy efa miala ny setroka a! Tandrintandremo fa vanjany kely sisa ny afokasika ao. Hum. Fafao tsara ny tanana vao mandray afokasika fa tsy mirehitra iny raha tratran'ny menaka. Mama ô, lany ary le afokasika ko. Vao teo aho no niteny. Shh! Mandehana ndry mividy haingana fa atoandro eto ihany ny andro e! Za mbola hamonjy ny asako. Tsy misy vola intsony aty amiko fa tsy maintsy le vaventy ato izany no entindriko. Sao dia hividy katana? Hum, za ihany no mividy an'iny fa tsy misy aty amin'ny manodidina ety e. Andraso aloha haka vola ato aho dia ho hitantsika eo izay hovidiana mba hisian'ny madinika. Ohatra e! Ary nankaiza ry ty le vola tato a? Sao dia latsaka amin'ny tany? Ao hoe jerena. Ao, ao ve? Tsy misy ato ambany fandriana ato a! Dia nankaiza fotsiny tato? Hum, mivoay aloha io varavarankely io mba hanazava ny ato an-trano e! Hum, tsy i Bozy mihitsy aloha no nikitika azy raha hoe hisy hikitika e! Za ny farany tato an-trano, tsy noraisiko nefa. Dia ho iza? Sao dia nentin'i mama tany an-dalana tany ary ilay izy dia very any e! Najanoko tato mihitsy ny vola rehetra re ry Bozy a! Jereo aloha fa sao dia any am-paosin'i mama any ihany. Nisy naka tato ve izany e? Tena malemy tampoka teo ny lohaliko. Manino mama izany? Toa mihatakataka amiko daholo ny olona fa tsapako mihitsy izany hatramin'izay niasako sy niraisako loha tamin'ny patron izay. Satria mahazo vola ve za dia manaiky ny irak'i patron na dia manimba ny fihavanako aman'olona aza? Ny tena tsy tantin'ireo olona ireo dia za le mandrondroka be azy ireo rehefa mandalo miadana eo anoloan'ny vavahadin'ny patron na koa hoe mijorojoro eo akaikin'ny tamboho eo na dia tsy miankina akory aza le olona. Faly ery pata mahare ny vava ratsiko atao amin'ireo mpiara-monina amiko ary dia miborotsaka ny vola. Ssss, tsy mandraharaha an'izany aho rangahy. Nga ireo olona ireo nanome vola ahy? Vola no ambony fa tsy ze fihevanana tsy hinanan-kanina any e! Fihatsaram-belatsihy fotsiny izany fihevanana izany fa tsy misy miava an'izany akory eto. Malagasy be fihatsaram-belatsihy. Ny vola tsy mampihavana e! Ah, fa naninona tsy tonga niasa Rasoa? Teny maloto nge zany any rangaha ao zany e. Zany ve? Eh, azonareo ny vola be de tsy miverina tsony nareo. Angaha mbola marary indray bozy? Sa ianao no marary no eo am-pandriana? Torana tato aho omaly e. Dia mbola malemy hatramin'izao. Ah, fa naninona sa nisy inona? Ah, sao dia mba corona zany ko? Mody gaga eo ty nefa tsy nisy afa-tsy ity izao no naka an'iny vola iny. Sady bikany mihitsy ilay nolazain'ny olona fa hita nitsofoka tato an-tranoko tato. Olona efa fahitan'ilay olona nanontaniako hono ilay hitany niditra tato ka tsy sahy nanatona izy sao raharaham-pianakaviana. Nisy tsy mahataho-tody naka tato ilay vola vao azo tany amin'ny patron iny re ry Solo a! Izany e! Soa ihany fa hahazo vatsy tsinjo 100 avy amin'ny fanjakana aho amin'ny herinandro. Angaha kosa dia natao fantatr'olona ny fisian'iny vola iny e! Natao fantatr'olona ahoana e? Ny vola ange amin'izao fotoana izao ka tsy mampihavana ny olona intsony Rasoa e! Tsy mahazo mampiseho vola amin'olona izany fa raha tsy hangataka izy dia ny hisambotra ihany no masaka ao an-dohany. Ny sasany aza moa dia ataon'ny vola mangalatra mihitsy rehefa mahita. Ny ao aminay izao dia tsy misy izay tsy mihindrana vola aty amiko ry zareo. Adalam-bola marina ny olona e! Hein, dia dia ahoana aloha izany e? Dia ahoana amin'ny ahoana moa fa izao aretina izao no vokatry ny hasomparan'ny sasany e? Ohatran'ny tsy faly amiko ange ramatoa ity izany e! Ohatran'ny hoe za koa no asiany amin'izany teniny rehetra izany. Hum! Sao dia fantany ary hoe za ihany no nanao ny afera. Ssss, tsy raharahako rangaha izany e. Angaha io afaka n'inona amiko moa? Ary nankaiza i Bozy fa tadiavin'ny patron ange izy e? Ahoana? Ohatran'ny toa tafapetraka mihitsy ianao Rasoa a! Tadiavin'ny patron izy hoa! Tadiaviny ahoana? Ah, tsy haiko aloha izay antony hitadiavany azy fa nasainy handraika aty izy e. Tsy avelako hakany izany intsony ny zanako ry Solo a! Za koa aza tsy ho any intsony. Azo atao ange ny mitaraina any amin'ny patron dia soloiny iny volanao very iny e! Efa miteny anao aho fa tsy ho any izany aho ary tsy avelako ho any koa ny zanako. Ohatry, vola be ve dia avela any e? Vola be amin'inona e? Noho ny fivarotako an-janako aminy? Ary ianao ry Solo, noheveriko ho namana mba afaka hifanohana amiko amin'ny fiainana. Aiza ao ty natao? Dia noho ny vola ve? Hum, mba samy mahantra tety ihany ange tsika dia hifanao ohatran'izao ve rehefa mba mahita varevety kely eo amin'io olon-doza io ianao? Tsy azoko koa izany. Za zao maninona ka? Tsy misy afa-tsy ianao no nahalala ny fisian'iny vola iny. Izao indray dia amidinao an-kolaka indray ny zanako? An? Maninona no dia vonoin'ny herin'ny vola ny fanahy maha olona ry Solo a? An? Dia tsy mba manenjika anao ve ny eritreritrao amin'izany? Ny vola ange mety ho lany sy ritra fa ny mpiara-monina, ny namana, ny havana eo foana e! Asa raha efa tsikaritrao fa mihatakataka aminao daholo ny olona rehetra izao. Tsarovy fa aleo alalandriana toy izay alam-bahoaka ry Solo a! Raha misy mahazo anao dia tsy hanampy anao ny hafa. Mbola malemy tsy afaka ny hitsangana loatra eto aho ka hoe hanakana anao tsy hitondra an-janako any. Milalao any izy dia alaivo any ary ento any amin'ny patron anao. Ento anao daholo izay vola azonao any. Oay! Misy setroka be io tanàna io izany. Aza hitako ka trano may io. Ee, dia ho may eo koa ny tranonay. Ah, hihazakazaka mihitsy aka. Sady trano azo daholo io ka mora mitatra ny avy raha sanatria tokoa. Maty aho vola be ako. May eo daholo ny mba nangoniko hatrizay. Loza marina. Tena ny tranonay mihitsy io may io ka. Tsy ekeko may eo rangahy ny volako a. Mialà nareo amin'izay ko fananako e. Mialà, mialà daholo e. Kay, efa tena mirehatra be ny afo. Orsola, fa aiza ity izay zavatra nasaina nentin'ny lahy? Ah, mahazo mandroso ve aloha za fa hanazava e? Midira ialahy aty rehefa avy manasa tanana amin'ny rano sy savony a. Hein? Mipetraha lahy e. Avereno ny volako avance raha tsy vitan'lah ny asa a. Reto ny volanao patron a. An? Ary Orsola, maninona lah no toa toa maimaina? Omaly hariva ny entana no nasaiko nentin'lah nefa dia zao maraina zao ialahy vao tonga. Hum. Aleo aloha isaina sao efa nanalan'lah reto ka tsy havanako amin'lah mihitsy a. Hum. Aotra e. Ary tena tsy naka ialahy na ariary 100 aza an. Solo fa ahoana ity e? Inona no nahazo an'lah tany e? An? Inona hoa? Loza betsaka no nahazo amin'izao patron a. Hein? May nge ny tranonay patron e. Ahoana? Za no hamay ny tranonay. Andray. Sendra tsy nisy tao an-trano izay ka tsy nisy avotra ny entanay rehetra. Hum. Tsy misy afa-tsy toy ny akoditra tony sisa. Hum, io ange le fitenenana foana hoe saro-pady ny trano azo ka tokony ho tandremana fatratra e. Aa, io aloha e. Io aloha ny toaka sotroy fa leo ny misotro rera tokoa lesy a. Aza matahotra ialahy fa matin'io alcool iny coronavirus raha mitetika ny ho velona aty amintsika e. Io. Hum, tena raharaha lesy izany ry soa. Samy manana ny olany marina ny olona letsy e. Hatramin'izay tsy nandraisako olona tato intsony izay dia za irery no nisotro tato. Io lesy e, io io lesy raiso ny vera aloha, raiso e. Ianao tokoa moa izany no tsy mandray an'ireo olona maka ato sa ny olona mihitsy no tsy maka aty aminao e? Inona koa izany fanontanian'lah izany e? Za mihitsy no tsy mandray olona mahantra aty an-tranoko letsy ah. Ary ny vady aman-janakao ka? An? Naninona izy ireo no tsy miara-mipetraka aminao? Talohan'ny nisian'ny covid 19 ry zareo nefa tsy tato intsony. Raha ny fahafantarako azy toa efa taona roa izay nareo no nisara-toerana. Shh! Raiso letsy ny vera fa leo any ireny vendrana ireny ah! Shh! Ah, iza no mahalala raha misy poziny io ko? Ah! Solo a! Angaha lesy dia efa tena mpamosavy mihitsy ny fiheveran'ny lahy aty a! Iza no mahalala ko? Hitan'ny lahy zao fa vao nararaka teo io ary ity efa nosotroiko ity no tao anatiny. Shh! Zao letsy ry Solo a! Ny ataon'ny fiarahamonina aza lesy efa tsy fidiny dia mbola manampy tsotraka koa ve lesy ialahy? Aiza koa letsy no hahavitako hamosavy olona izany a! Fa hono alo ty? Angaha lesy dia tena ratsy saina be mihitsy za ty ry Solo a! Hum? Mamo ve zany efa vao niraim-bava no nosotroiko? Ohatran'ny hoe mamo aho mahita ny fihetsik'ity rangahy ity eto ko. Tsy mbola nahita azy ohatr'izao mihitsy aho ka. Ah, zao ny antony tsy nakako an'le zaza, patron. Oka aloha letsy zany resaka zany hoany ka, marina e. Zao letsy ry Sola. Te hizara ny antom-poko amy lahy. Aleo aloha tsy sotrotsony sao de lazainy lahy fa resy ataoko eo no ataoko eto ka. Aleo aloha vonoina mihitsy ty telefona ity fa manelingelina letsy a. Mailo ihany ialahy ry Lesolo fa tsy mahatokitoky an'ity rangahy ty e. Marina letsy ry Solo fa ananako ny vola ary mety ny fiainako satria manana fidiram-bola betsaka. Zany nefa de nanova ny toe-tsaiko tsy hijery afa-tsy ny vola lesy e. Ny vola, ny vola foana. Zay nahazoam-bola no nataoko letsy a. Nitia vola ka de nitandro an'izany tamin'ny fomba tsy sitraky ny fiarahamonina. Lasa tia tena ary nahiliky ny fiarahamonina letsy e. Na ny havako aza nanaovako toetra ratsy sy vava ratsy ka tsy nandalo taty intsony e. Za koa moa tsy nandalo tany amin'izy ireny intsony. Tsy ho lazaiko amin'lah intsony ny nanaovako ny mpiasa tato fa efa fantatr'ialahy angamba izany e. Rehefa nilaozan'ny olona letsy de niseho nanana ambo ka tsy nila n'iza n'iza nefa tsapako fa tsy miaina irery aho. Tsy maintsy mila ny hafa letsy tsika ary ny hafa koa de tsy maintsy mila antsika amin'ny ankapobeny ka tsy tokony hisaraka. Ohatray marina. Tsapako letsy fa maizina ny foko hatrizay nivavahako tamin'ny vola izay a. Any ka fihetsika sy fiteny ratsy no nataoko tamin'ireo ireo manodidina rehetra ireo e. Tsoriko amin'lah fa alina no nandini-tena ary tamin'izany lesy no nahatsapako noho ny fanomezako lanja loatra ny vola tato amin'ny foko sy ny saiko no nahatonga ny olona nihataka tamiko a. Tsy ireny kitakita teo ireny mihitsy no saika hitsenako an'lah fa fo miramirana letsy e. Saingy iny ihany no nataoko. Le eritreritra lahy teo nefa no nanamafy an'le fahatongavan-tsaiko efa tsy nampandry alina. Tsy hino angamba ialahy ry ilazako fa efa mivavaka letsy aho mba tsy hahatanteraka intsony ny sain-jatroko tamin'iny zazavavy kely kamboty iny. Zany ve pata? Ie. Nivaly ny vavaka nataoko ka izao tsy tonga an'lah eto izao izy. Hiova letsy Asola, hiova. Hum. Mba akaro rano letsy aloha fa tena feno loatra letsy izany foko izany. Andraso ary e. Hay ve ny olombelona ka afaka miova e? Noheveriko ho tanana efa zatra mitsotra ary fo vato. Ka zao letsy ry Sola. Mino anao patron? Asaivo maka aty letsy izy mianaka fa hifona amin'izy mianaka tamin'ny nataoko azy ireo a. Ka tsy aleo ve patron tsika no makany amin-dry zareo a? Raha za mantsy no miantso azy ireo any de sao tsy hino izy ireo. Ka zao ne letsy ry Solo e! Za ange letsy toa tsy sahy hijery olona tsony e! De hum menatra letsy e! Hum aza matahotra ianao patron fa hanampy anao araka izay tratrako aho. Menatra aho letsy e! Hanampy anao mba hahafahanao miverina indray eo amin'ny fiarahamonina. Eny ary, misaotra letsy e! Zany zao de efa ilana olona ankoatra tokoa. Aa tsy mahasotra an'io toaka intsony letsy aho fa andao tsika tonga de ho any amin-dRasoa ka. Tena tsy nahapoziky ny fiovanao patron a! Andao letsy a! Tsy nahapoziky olona manana fo tahaka izany ianao. Sa kosa an! Misy tetika tianao atao indray? Rasolo a! Zao an! Ny olombelona tsirairay Rasolo an! dia samy manana fo sy saina ary fanahy. Ny fomba fampiasana an'ireo no tsy mitovy. Rehefa tsy hay ity ny mandanjalanja azy ireo an, dia ohatran'ireny nataoko ireny ny vokany. Tsy voka-dratsy avy amiko ihany fa mety hanimba ny saina na ny fon'ny hafa koa ireny. Isan'izany ny teny marary izay fanaoko taminareo. Ifonako letsy ireny e. Tena mifona letsy ry Sola. Ok zay patron. Tsy mahamenatra letsy ny mitomany eto anatrehan'lah fa tena mahatsiaro tena ho diso tanteraka teo anatrehan'ny fiarahamonina. Ah, ok ry patron a. Sahako mihitsy aza ny hitomany eo an-tongotr'iny zazakely miviraviraiko iny rehefa tonga any aho letsy e. Te hanompo azy mandra-pahafatiko aho. Ndao amin'izay letsy ry Sola. Andao ary. Ah, etsy aloha kely tsika no mivily patron. Ay, ary tena toerana tsy nandehanako am-polo taonany maro hatramin'izay niovako izay. Tena lasa niova be aty izany ry Solo a. Eto angamba dia efa mety e. Hitan'lah, hitan'lah amin'izao ary amin'ny mason'ny olona. Ka tsy mahazatra azy ireo kosa ange ny fandehananao ity dia izany no mahagaga azy ireo e. Izany ve? Tsy maintsy miaritra an'izany aloha tsika amin'izao voalohandohany izao e. Na za koa aza ange mba ohatranao ihany ange izao e. Ka enga anie letsy mba ho tratrantsika ato an-trano izy ireo ka. Ah, tia ny trano ny patron a. Ay! Ody Rasoa! Ody e! O letia, nisy nalehany angamba nefa toa tsy mety akory ary ny varavaraniko. Tonga dia hiditra lesy aho fa tsy tantiko izao mason'ny olona izao ka tena menatra aho. Oay! Solo a! Io matory eo am-pandriana io izy letsy e! Oay! Sao dia sanatria maninona tato ity fa tsy matory akory? Ô Solo a! Sao dia mba corona letsy no mahazo azy a! Mbola mafana tsara aloha ny hodiny e! Tsy izany fa nilaza ho narary izy ity mantsy. Torana hono izy. Oadray marina! Fahantrana tena mandifitr'olona ny mianjady amin'izy mianaka. Ary tsy vitsy amin'ny ety amin'ny manodidina aty no no toa azy ireo. Ity faritra misy azy ireo ity dia voasokajy ho toeran'ny mahantra fadiranovana e! Olona tokony tohanana ireo fa mazoto miasa sy tsara fiasa. Bozy! Bozy! Oay! Lasa nivoaka izy marina. Tena lasa natahotra ilay zaza. Ohatry ny tsy matory ara-dalàna izany ange ny fahitako an-dRasoa ity e! Hoe fohazina? Rasoa! Rasoa! Mifohaza e! Mifohaza ianao a! Aza matahotra ndry fa tsy haninona ndry akory izay e! Ola ity ry Sola! Tsy olona matory ity fa ohatry ny tsy mahatsiaro tena a! Efa nikofokofohako ela fa tsy taitra mihitsy ilay ity ry Sola! Ka raha izany patron avy hatrany dia ndao entintsika any amin'ny hopitaly e! Mety tokoa letsy izany e! Ao ary e! Ao lesy bataina izy a! Miaraka aminay anie ry Bozy fa ho eny amin'ny hopitaly tsika. Soa ihany lesy fa avotra soamatsara ny ain-dRasoa ary voamarina fa tsy voan'ny covid 19 izy a. Marina aloha izay e. Te hanampy azy amin'ny fiainana lesy ry Sola ary na ialahy aza dia mba tiako ampiana ihany koa. Zany ve patron? Azoko ampitomboina amin'ny rariny sy ny hitsiny karaman'ny lahy raha mbola tian'ny lahy io asa io na koa hoe omeko asa hafa izay tian'ny lahy ialahy e. Ankoatran'izay dia mbola misy fanomezana hafa omeko an'i lahy sy ho azy mianaka ihany koa letsy e. Tena mahafaly ahy kosa izany zavatra lazainao izany patron marina e. Izany moa letsy ko. Inona moa no lazaiko fa dia hoy aho hoe misaotra indrindra amin'izany rehetra izany. Ary isaorako koa ianao tamin'ny fanavotanao ny ain-dRasoa. Ah, tsy misy isaorana lesy izany e. Za ange no nahatonga azy harary e, araka ireny resaka efa nataoko taminao ireny. Indrisy fa efa may koa iny vola nangalariko iny. Voaporofo lesy izao ry Solo fa tsy ilaina ary tsy mahasoa ny mangalatra. Tsy misy isaoran'lah koa ny amin'izany e. Izany no tokony hataoko amin'ny mpiara-belona fa tsy ny manitsaka azy tsy hiarina hatrany. Ary nankaiza aloha Bosy teo e? Sao dia nivoaka any ivelany any izy ka ho lasan'ny sasany any na sanatria ho voan'ny coronavirus ihany a! Tsy mbola resy anie ity io aretina io e! Ah, tsy lasa aiza izy akory fa mipetrapetraka atsy amin'ny seza fiandrasana atsy e! Vao teo izy no hitako teo tamin'izaho avy nividy fanafody. Hay! Ary manao ahoana ny tanànantsika sy ny tranon'izy mianaka ao? Hum, aza manahy ianao fa tsy misy maninona akory any ka. Hum, reny letsy e, reny ny mpitsabo fa hivoka kely aloha letsy ry Sola. Hum. Sady hijerijery amin'ny bozy ihany e. Afaka manao ny asanareo nareo dokotera a. Dia mahareta hatramin'ny farany ry izy roa a! Maro dimy sy maro fara e! Ah, misaotra indrindra Monsieur Edouard. Eh, tsisy isaorana Ianao no nahatoy izao anay ko. Marina tokoa re izany Monsieur Edouard a! Mankasitraka foana izay amin'izao fikarakaranao ny mariazinay izao e! Ny avo indrindra anie hamaly ny soa vitanao taminay. Ny fisaoranareo moa tsy hay tohaina fa dia misaotra tsikitsiky izany e. Ianareo koa ange mba isaorako satria nareo no namerina ahy indray teo amin'ny fiarahamonina ary indrindra teo amin'ny vady aman-janako e. Aa, andao amin'izay hiditra ao amin'ny fiara fa efa mba ampy kosa izay ny sary teto am-piangonana teto izay ka. Any an-dalana sy any an-trano filanonana any indray ve tsika no manana raotra e? Izany mihitsy e. Tsy nampaninona antsika le mpanatrika ny ferana tsy nihoatra ny 50 olona e? Aa, tsy mampaninona ka. Ay kosa. Ny fahavitany angamba no tena zava-dehibe re Monsieur Edouard a. Eny e. Nangano any ny mason'i Monsieur Edouard. Feno loatra ny fony. Hum, tsy mampino kosa. Oh, variana be nge ny malalako izany e! Ndao e! Andao ary e! Nifarana teo. Hitsakitsaka. Nosoratan'i Voamboana Varongy. Novelomin'i Anja Rliva sy Niravo. Niaraka tamin'i Faly sy Rakoto. Roland Ramanantsoa nandray feo, Anja Rliva nanatontosa.